Manohana ny hanatanterahana ny fifidianana ben'ny tanàna amin'ity taona ity ny antoko AMF 3 FM, saingy ho an'izany antoko izany kosa, tokony hialohan'io fifidianana ben'ny tanàna io ny fifidianana ny sefo fokontany. Heverin'izy ireo fa laharam-pahamehana izany. Arahantsika ny fanazavana. Président-pokontany nangatahako au lieu de mba hilazana hoe ataovy aloha ny maire dia aho nilaza hoe tsia, tsy ny maire no maika fa ny président-pokontany izay napetrapetraka na niteny tena fahatany satria ny vahoaka, ny tenako dia président-pokontany tamin'ny andro Ratsimandrava, zany hoe voalohany nisian'ny président-pokontany zany aho dia tany Ankazomanga ny tenako no président-pokontany. Voafatotra ao amin'ny fanekena vahoaka maha président tena dia tsy nahagaga raha ohatra ka ny vahoaka mora baikoana na afaka mijery izay nahasoa azy. Fa taty aoriana dia tena tendrena fahatany ary dia misaotra ny HCC aho izay nilaza fa aa mba tsy mety kosa ny zavatra tendrena aoka hapetraka any vahoaka ilay zavatra hamehezana na hitondrana vahoaka ka dia matoky aho fa ny antso avo ataoko izao dia ho valiany misy ny atany tsy handinika zavatra hafa izy hoe mera fa avoahy indray ilay hoe zao dia izao dia atao ny fifidianana prezidam-pokontany mba hilaminan'ny tany sy ny fanjakana.